Anisan'ny blocage be atao anatin'ny faritra. Rehefa tonga zany mpandraraha miresaka izy hoe mba hoe mijery ino zavatra azo atao. Ka ny resaka zany mandeha rehefa tonga amin'ny énergie de tapaka. In the village of Ivuvuna, the artisanal association Suamaneva can develop its activities because weavers can extend the hours of work in order to deliver rush orders on time. Mangandefa la musique ka 11h fa maty le motro. Zay zo zegny mba moemoe ela len miretry le motro takariva mba tsy lany l'essence. Zegny ny tombotsoany ho azony. The association Suamaneva combines craft activities with the cultivation of fiber palm to obtain raw materials needed to weave and contribute to the reforestation of the region. Wind power reduces fuel expenses. It is currently planned to increase production to supply the city of Diego, because the electricity expenses are too expensive for the population. The Higher Institute of Technology conducts research to produce the necessary equipment on site instead of importing it at an exorbitant cost. Amizao fotoana zao zany ireo famokarana reo ny éolienne, solaire, biomasse rehetrarehetra mbola somary ambanimbany ihany zany ny rendement izy reo. Ka ny mpikaroka zany amizao fotoana zao de mitady ny fomba rehetra ampiakarana an'ireo. De ny tsika zany le fikarohana ataona iato zany miditra am'izay lafiny zay hoe ahoana ny fomba hanatsarana ny famokarana an'ireo herinaratra reo. Eo koa zany le hoe ahoana ny fomba iadaptena an'ireo zavatra reo zany eto Madagasikara zany satria raha éolienne vokatra avy any ivelany zao mety tsy zakany malagasy any ambanivohitra ny vidiny. De izahay ato amin'ny université zany am'izao fotoana zao manao fikarohana mitady hoe ahoana ny fomba amokarana éolienne zany amin'ny vidiny mirary nefa mandeha tsara ho vokarina ho an'ny malagasy amin'izay lafiny zay. Ny amin'ny lafiny aba etra rehetra amin'ny famokarana angovo azo avozana dia tsy mandoa isony izy. Efa ela izy io no efa noeritreretina ny firenena maro misy nanao misy tsy nanao satria masaripady an'ilay izy mantsy de mifanaraha-maso tokoa ny hoe tena mokarana angovo azo avozana ve sa tsy. Ka am'izao fotoana zao aloha de mbola misy karazana sélection ny équipement amin'ny famokarana angovo azo avozana zay hitanareo ao anatin'ny loi de finance izy io. Dia ny famokarana angovo azo avozana am'ireo le angovo tsirairay voalazako teo reo na avy amin'ny rivotra zany na avy amin'ny herin'ny masoandro na avy amin'ny rian-drano de misy zany équipement zay spécifique mikasika an'ireo le famokarana an'ireo angovo reo de sy andoavana aba misy mapidina be deabe ny investissement atao amin'ny sehatra io zany. Antsirabe, one of the largest industrial cities of Madagascar, is one of the cities that consumes the most electricity. Electricity is mainly produced and distributed by the power station of Dzirama. From 2008, electricity generated by the hydraulic power Hydrolec at Sainivuich comes in addition to the production of Dzirama. Electricity is routed to Antsirabe by pylons and cables punctuating the landscape. The hydroelectric dam was installed upstream of the river Sainivuich. The cost of the investments was 12 million euros. The power plant and turbines are installed downstream. The central unit of Sainivuich produces at most 16.5 megawatts per day during the rainy season.
Electricity is carried by cables to the central RAMANANTSOA Rodolphe, which then distributes electricity to consumers. Dia ny centrale ny Sanvotra zany dia miditra ao anatin'ny réseau interconnecté an'Antananarivo. Iraisan'ireo fody famokarana herinaratra maromaro an'ny JIRAMA sy an'ireo orinasa tsy miankina hafa izay misy ao Antananarivo, misy ao Antsirabe. Fa tsy anjaranay no distribuena mizara ny jiro mivatana amin'ny mpanjifa. Fanjaran'ny JIRAMA zany fa izay dia mamokatra n'ilay herinaratra fotsiny dia amin'izay fotoan'izay zany raha ohatra zay te tafiditra ao anatin'le projet-ny adera zany dia anangana centrale pico-centrale hydroélectrique zany hoe ao ambany centrale zany hoe ny rano efa avy nampiasaina amin'le centrale misy ankehitriny no anodinana turbine na centrale anankiray indray amatsy ny commune vitsivitsy manandona sy eto an-toerana Sanvotra. In addition to the Sanvotra Center, there is also the Ambohimanjaka Center, a village located a few kilometers from Antsirabe. When production of these hydropower plants reached the maximum, JIRAMA significantly reduced its fuel consumption. Raha anaty vanim-potoana fahavaratra dia betsaka ny rano zany, betsaka ny rano izay ampiasainao amin'ny centrale, betsaka ny miakatra arak'izay koa zany ny tanjaka azo avoaka. Sanvotra moa mamatsy any Antsirabe sy ny Antananarivo. Tsika eto Antananarivo eto zao ny arivo efa any amin'ny 160 mégawatt any io Sanvotra io rehefa tena manome, zany hoe be ny rano ohatrany amin'izao fotoana zao 15 mégawatt, 17 mégawatt, zany hoe 10% ny fanjifana no hoentiny Sanvotra rehefa be ny rano. Fa rehefa kely ny rano zara fa misy. Fa le izy tena ataoko hoe manampy satria izay vitan'ny Sanvotra zany dia efa solika tsy ampiasaina. Amin'ny vidiny solika amin'izao fotoana izao tena zava-dehibe zany. Ka hita le izy indrindrandrindra moa amin'izao fiandohan'ny taona zao zany midina le fanjifana solika indrindrandrindra ho amin'iny hariva satria amin'iny tena ny atoandro zany vitavita ny andekaleka sy mandraka ihany ny famatsiana fa ny hariva zay tena mampiditra an'ireo centrale thermique reo dia hita rehefa eo mandeha Sanvotra, hita koa rehefa tsy mandeha izy, hita tena mivaingana any amin'ny compte-mola ny JIRAMA 10% zany zavatra lehibe zany. The use of the falls to produce electricity does not damage crops because it does not alter the physical and chemical property of the water. Le rano avy eny ambony iny mandalo amin'le machine dia mivoaka eto dia tsy miova mihitsy na ny toetra fizika na ny toetra simia raha tsy mi fa dia mitovy le rano niditra ihany no mivoaka eo. Tsisy hoe atahorana hoe amodika ny zavatra ao anaty rano na animba ny trondro na animba ny zava-maniry olona izay tondrahana io rano io. At Zambatu, about 5 kilometers from the city of Ambohimanjaka, there is a small hydroelectric plant. It was inaugurated in 2000 and is managed by the association Aditsara. In January 2011, the plant was not working because of the lack of rain. Mampiasa an'ity centrale hydraulique ity dia mamokatra courant 40 kW zany maximum ny turbine ampiasanay. Ny mpanjifa ziro zany hatreto eo amin'ny 20 abonné zany. Ka tsika zao eto ohatrany manginy izy ohatrany tsy mandeha ina ny antony. Ny antony zany misy amin'ny période fotrozao zany tsisy rano zany arakaraka le toetrandro zany. Rehefa taratara zany le orana dia mihaigna le rano any amoron-drano satria misy barazy, le barazy manodina ny jiro zany iarahana amin'ilay mpamboly dia lasa mizara roa zany le rano dia manjary tsy ampy zany le izy dia mijanona zany aloha ny centrale fa lasagna amin'ny mpamboly le rano. Dia mandritra ny 4 volana eo io zany mijanona dia 4 volana izy mandeha agnatin'ny taona. Ao anatin'ny taona zany amin'ny moyenne ao agnatin'ny 2 volana izy zany mijanona fa ataontsika hoe 10 volana eo zany izy mihodina ara-dalàna. During the 10 months of operation, the plant has supplied electricity to some 120 households in 6 villages.
The cost of electricity is now within the reach of the villagers. Zany misy zany mampiasa compteur de misy ny manao forfaiteur de le compteur zany zao a de 150 ariary par kilowatt zany no vidiny ziro zany alana amin'ny mpanjifa fa ny forfaiteur zany misy catégorie 1 jusqu'à 4 de ny catégorie 1 zany a 1300 ariary a de ny 4 5000 ariary. In 10 years, the residents of the 6 villages, provided with electric power, have improved their livelihood. Many grocery stores are now equipped with fridges like this store. Near the grocery store, the Catholic mission develops and expands its breeding, thanks to the regular supply of electricity needed to heat the chickens and poultry. De resaka chauffage moa zany no mipetraka le fanontaniana. De raha tamin'izao fotoana zao zany zay misy ziro eto amin'ny toerana de mahazo avantage kokoa zany zay no tany tamin'le fotoana sisy ziro teo aloha. Satria raha tamin'ny fotoana sisy ziro zany zay de tsy afaka manome an'le hafanana tena tadiavy le akoho zany. Fa am'izao zany afaka miregle tsara am'le hoe hafanana tadiavina. No azo atao ihany le mampiasa le hafanana tamin'ny fomba tsotra hoe mampiasa chauffage tsotra fa rehefa mampiasa an'le am'le courant zany de afahana hoe misy avantage bebe kokoa am'le manao an'le chauffage. These power plants are examples showing the potential of hydropower in Madagascar. However, the island still has several untapped falls. Raha ny potentialité aloha mbola malalaka de malalaka ny chiffre moa le hoe reny izy omena reny any amin'ny 7800 mégawatt ny azo trandrahana. Tsika zao angamba mbola manodidinidina ny 200 raha tena tambatra daholo izy rehetrarehetra. Mbola lavitra be ary mbola be dia be ny azo atao fa saingy zao raha ny resaka riandrano ny resahana misy atao koa hoe olana anankiroa. Reo le tena hoe riandrano lehibe ary azahoana tena azahoana ngovo zany saikisaiky lavitra le toeram-ponenana sy le toeram-panjifana. Satria le izy any atao koa any an-tendrombohitra any zany tena ahitana le hoe chute d'eau zay akana azy io. De lavitra zany hoe raha any no asina n'ireo fotodrafitrasa reo tsy maintsy mbola anaovana fitariana herinaratra lava de lava amanjaton'ny kilomètre maromaro zay vao tonga amin'le tena toerana hanjifana azy. Between Antsirabe and Ambushja, there are the villages of Ambohimanjaka and Fanjinzatu. The hills are covered with tapia forest for rearing wild silkworms. On the roadside, a few trucks and workers load pine wood to be shipped to Antsirabe. The pine exploitation permits both the cleaning of tapia forests and provides work for local farmers. Each year, thousands of cars are introduced to Madagascar, mostly in Antananarivo. All of these cars run on fuel entirely imported from foreign countries. At Antananarivo, there are some places so polluted that people should not stay there even for a few minutes. Ny solika ampiasaitsika eto Madagasikara zany dia afarana tanteraka avy any ivelany. Raha ny volume ny solika io
dia mitentina eo amin'ny 700 000 mètres cubes na 700 millions de litres isan-taona. Raha ny vola lany indray amin'ny fanafarana solika io dia mahery ny 450 millions de dollars isan-taona ihany. Ny anisan'ny fampiasana lehibe ny solika zany dia eo amin'ny sehatry ny fitaterana roa voalohany. Ka ny voalohany amin'izany dia eo ny gasoil. Ny teny teo hoe eo amin'ny 700 000 mètres cubes eo ny lanitsika isan'andro. Gasoil zany dia mahery ny 380 000 mètres cubes anyhoany. Eo ihany koa ny lasantsy izay mitentina eo amin'ny 100 millions de litres isan-taona anyhoany. Ny fampiasana angovo-maitso dia zavatra tsara mihitsy ho antsika malagasy izay arak'ilay voalazako teo hoe manafatra tanteraka ny solika ampiasaina. Mazava ho azy ihany koa izy io fa tsy solika tanteraka ary tsy sono avy hatrany ny solika ampiasaina eto. Nefa izay zavatra rehetrarehetra mety ampiena an'io le solika ampiasaintsika io sy ny vola lany aminy zany dia arabasoa arabatsara ka zay angamba tokony hijerevana io le fampiasana sy ny firosoantsika amin'io fampiasana angovo-maitso io. There are several ways to prevent pollution and reduce energy dependence. One example is the cultivation of oil plants such as Zatropha. Zatropha, a plant well known by Malagasy people, remains to popularize industrial operations as a source of alternative energy. Madagascar has many areas where people can cultivate Zatropha. This plant is well suited to the climate and dry soil found all throughout the western part of the Great Island. For example, in the region of Boeni, there are some plantations already found in the commune of Marusaku, in the district of Majangade. Since 2008, Frank Winkler, a foreign operator, has cultivated Zatropha plantations of about 7 hectares. Ce qu'on voit ici, c'est une plantation qui a à peu